Rehefa fijeran'ny mpianatra ohatr'izao a, dia mitady ny tsara foana ray aman-dreny. Ny akanjo tsara indrindra, ny fianarana tsara indrindra, ny éducation tsara indrindra. Dia maninona moa raha tadiavina koa ny assurance tsara indrindra? Afaka mi-accompagner anao isan'andro a, mi-sécuriser anao sy mandinina anao. Zay koa mahay aman-dreny anay a, dia indraindray manana besoin, dia tena anisan'ny ampiasainay matetika ny MVola Avance, satria hatramin'ny 4 millions d'ariary afaka manavotra eo no eo. Ny MVola Assur manampy be amin'izao fidiran'ny mpianatra izao, dia tsotra kely ny fidirana aminazy. Télécharge fotsiny ilay application MVola. Na tapeo ny #111*1#. MVola, simple, immédiat et sécurisé. Dia izay andramana e, nareo koa ve efa nampiasa?